Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no zontsika mihaona toy izao satria hifampizara mofon'aina isika ary ianao hihaino sy handray izany koa. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy, ary avy amin'ny Fanahy fito izay eo anoloan'ny seza fiandrianana, ary avy amin'i Jesoa Kristy vavolombelona marina salama tao amin'ny maty ary lehibe amin'ny mpanjaka ny tany. Amen. Sabotsy 25 Mey 2024, ibanjinantsika lohahevitra manao hoe Mampahery ny Fanahy Masina. Andeha ary havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah manohana izay rehetra efa ho lavo, sy mampitraka izay rehetra mitanondrika. Jehovah dia akaikin'izay rehetra miantso azy, dia izay rehetra miantso azy marina tokoa. Anefa ny irin'izay matahotra azy izy, ary hainy ny fitarainany ka hamonjy azy. Miaro izay rehetra tia azy Jehovah. Amena. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra mamehy ny Fanahinao ao amin'ny olona tsirairay Ianao. Mankalaza sy midera ary mamehy voninahitra ny Anaranao Masina izahay noho izany fitiavana ataonao aminay izany. Tompo ô, mahatsiaro tena izahay fa mpanota, koa mandohalika eo anatrehanao, miaiky ny fahadisoanay, mamindrà fo aminay ary mamelà ny herikay. Fanahy Masina ô, midira, manjakà aty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao, ka hanafisanay ny fihavaozanay amin'ny finoanay Anao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonenao antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao ao amin'ny bokin'i Ezekiela. Ezekiela toko fahafito amby 30, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahafolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Tao amiko ny tanan'i Jehovah, ary ny fanahy nitondran'i Jehovah ahy nivoaka, dia napetrany teo amin'ny lohasaha feno taolana aho. Ary nitondrana handehandeha teny amin'ireo izy, ary indreo betsaka dia betsaka teny amin'ny lohasaha ireo, ary indreo maina dia maina ireo. Ary hoy Jehovah tamiko, Ry zanak'olona, moa mety ho velona ihany va ireto taolana ireto? Ary hoy izaho, Jehovah Tompo ô, Ianao no mahalala. Dia hoy indray ny Izy tamiko, Maminania amin'ireto taolana ireto, ka ataovy aminy hoe, Ry taola-maina, mihainoa ny tenin'i Jehovah. Izao no lazain'i Jehovah Tompo amin'ireto taolana ireto, Indro asiako fofon'aina ianareo, ka ho velona, ary asiako hozatra ianareo, ka hampaniriako nofo, ary hosaronako hoditra ianareo, ary asiako fofon'aina ianareo, ka ho velona, ka dia ho fantatrareo fa Izaho no Jehovah. Dia naminany aho araka izay efa nandidiana ahy, ary nony efa naminany aho, dia injany nisy feo, ary indreo nihetsiketsika sady nifanatonatona ny taolana, samy nanatona ny taolana namany avy. Ary hitako fa indro naniry ny hozatra sy ny nofo, ary nisarona hoditra izy, nefa tsy mbola misy fofonaina tao aminy. Dia hoy izy tamiko, Maminania amin'ny fofonaina, eny maminania, ry zanak'olona, ka ataovy amin'ny fofonaina hoe, Izao lazain'i Jehovah Tompo, Manatòna avy amin'ny rivotra efatra, ry fofonaina, ka tsotsofy ireo voavony ireo mba ho velona izy. Dia naminany araka izay efa nandidiana ahy aho, ka dia nidiran'ny fofonaina ireo ka velona, dia nijoro tamin'ny tongony izy, maro be dia maro be tokoa. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho ampitomboina mandrakariva aminao ny fiadanana ao amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Nofinarina resintsika teo, Ezekiela toko fahafito amby 30, andiany voalohany ka hatramin'ny fahafolo. Dia nanoan'Andriamanitra fa manangana ny mpanompony mitondra fanantenana ho amin'ny vahoakany Andriamanitra. Ny fanan'Andriamanitra dia maneho ny zava-misy eo amin'ny fiarahamonina. Izany ry havana. Ny fanan'Andriamanitra dia maneho zava-misy eo amin'ny fiarahamonina. Ny tanan'Andriamanitra, ny fanahiny no mitondra an'i Ezekiela ary nametraka azy tamin'ny toerana ahitany ny zava-misy iainan'ny fiarahamonina. Lohasaha feno taolana, taola-maina no hita. Ny fahorian'ny olona, ny tsy fananan'ny olona fanantenana, eny fahafatesana aza. Ny Fanahy Masina miasa ao anatintsika mpino dia mitarika anao hijery ny toe-javatra iainan'ny fiarahamonina misy anao. Ny fananan'Andriamanitra mamehy andraikitra amin'ny zava-misy. Mamehy andraikitra amin'ny zava-misy. Mety ho velona ihany va ireo taolana ireo? Izany fanontaniana namoazan'Andriamanitra an'i Ezekiela. Tsy ampy maso jery ny zava-misy eo amin'ny fiarahamonina fa tsy maintsy mihaino an'Andriamanitra ka manateraka ny iraka anirahany. Maminania. Izany hoe torio ny hafatr'Andriamanitra mba hisy haino sy handray fiainana ireo efa rava sy very fanantenana. Raiso ny andraikitrao. Ny fananan'Andriamanitra miasa amin'ny fanantenana. Dia naminany aho. Tsy nisalasala Ezekiela eto ry havana, fa manateraka ny baiko ka naminany. Nanambara ny tenin'Andriamanitra nitondra fiainana ho an'ireo ketraka. Noho ny fanan'Andriamanitra nitondra sy nitarika an'i Ezekiela, dia nijoro tamin'ny fanantenana sy miasa tamin'ny finoana izy ka indro nahita fahombiazana. Rehefa nanaiky hiasa eo ambany fanapahana sy fitarihan'ny Fanahy Masina isika, dia mahita asa miavaka ataon'Andriamanitra ho fanentanana ny olona. Izany ry havana, no ambaran'Andriamanitra aminao, azonao mandinika ny tenanao ny amin'izany fananan'Andriamanitra izany. Ho voninahitry ny anarany. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao, izay manazava aminay ny olona manana ny fanahinao Andriamanitra, izay maneho ny ao amin'ny fiarahamonina ka mamehy andraikitra amin'ny zava-misy ary miasa amin'ny fanantenana. Tompo ô, manolo-tena ho Anao izahay ary manavao izany koa, ka miaraka Aminao amin'ny androm-piainanay rehetra, dia tahio ny fanoloran-tenanay ho Anao amin'ny fiainana sy ny famonjena nataonao anay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay, iasao ny nosinay, tahio ireo manandraikitra amin'ny fitsaboana ka hositraninao ireo marary, ampaherezinao ireo mana-manjo, anohanao ireo marefo sy zokiolona ihany koa, ary amonjenao ireo mahantra sy sahirana. Tahio ny asa sy ny fihazakazahanay, ny fianarana, ny fikasana rehetra. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra anay, ilay efa nitsangana tamin'ny maty ary nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ho amin'ny havana rehetra iray finoana anie ny fiadanana sy ny fitiavana, mba amin'ny fitokiana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompo. Ny fahasoavan'Andriamanitra anie homba izay rehetra tia an'i Jesoa Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety levona, hatramin'izao indray ka ho mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.